raisina eo fifaliana sy tombontsoa mandrakarivany mandroso amin'ny tokantranonao amin'ny lalan'izao fandarana izao ary indro tonononay ny fiadanan'ny tompo ao aminao ary ny fahasoavany dia hanaraka anao naizanaiza misy anao. Mety miaina ao anatin'ny tontolo feno fahoriana ve ianao ankehitriny? Mety miaina ao anatin'ny teboteby? Mety mandalo fitsapanana fisedrana mahamay ve? Ho anao indrindra izao fandarana izao mahereza matanja. Lohevitra manokana izay ampahery anao, hitondra fandresena ho anao no irahantsika indray amin'ity anio ity, kanefa meloha izany indrindra andeha aloha hanaraka hira iray isika. Faly miarahaba antsika rehetra tratra nyity fotoana androany ity, ary ny faniriana ho antsika tsiraray avy dia mba hita fampaherezana sy hery amin'ny alalan' izany fandaharana izany. Isika rehetra dia mahalala fa manana lanjany lehibe tokoa
ny teny farany izay ataon'ny olona anankiray eo am-bavahoana ny fahafatesana. Manana lanjany zany ho an'izay miteny, izany hoe ilay olona marary, satria mahalala izy fa kely sisa dia hifarana ny fotoana izay azahoany miteny, ary ny hery ihany koa entiny manao an'izany dia efa memihena hatrany. Ka voatery izy hiteny izay zavatra tokony ho lazaina ary fintinina izany kanefa atao mazava. Manana lanjany ihany koa reteny farany izay ataon'ny olona izay am-bavahoana ny fahafatesana. Manana lanjany zany ho an'ireo izay manatrika, ho an'ny fianakaviana, tapaka sy namana, satria ireo koa dia mahalala fa kely sisa izany feo zany dia angina tsy hore intsony. Tadidiko tsara efa ho 17 taona lasa izay raha tany Afrika Atsimo nandray hafatra avy any an-tanàna ka nilaza izy ireo fa marary mafy neny ary efa tsy mahatsiaro tena ao anatin'ny koma. Napetraka avokoa ny zavatra rehetra ary nandray fiaramanidina aingana araka izay azo atao ary dia nody an-tanin'ny razana any Madagasikara. Ary dia tonga tany an-tanàna ary dia io neny mbola marary mafy kanefa nofoy izy na tsy aro tena na tsy aro saina, kanefa mbola nalemy dia nalemy, reraka dia reraka. Ary niaraka tamin'ny pastera tamin'izay fotoana izay ireo pastera teo an-toerana. Ary rehefa nahitan'ny pastera ineny dia niteny izy hoe, pastera io ye mba mangataka mba hiresaka aminy, asaovy manatona izy. Dia nanatona ny pastera. Za koa mba nanatona satria tiako hoeno ny zavatra tiany ambara. Ary dia teo izy nilaza manao hoe, pastera azadino mamita ny fiangonantsika. Zao manko nampiasa ny heriny rehetra izy mba hanao an'izany fiangonana izany, fa mbola misy tsy vita kely. Dia hoy izy hoe, vitao pastera satria aoka tsy hanala baraka ny anaran'Andriamanitra isika. Zany no anisany teny farany izay inoko nataony. Kanefa na dia efa ho 17 taona aza izany no nitenenany an'izany, dia mbola manakoako ao amin'ny saiko izany ny fitiavany an'Andriamanitra ary ny fitiavany ny fanompona an'Andriamanitra sy ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Jesosy Kristy raha hiatrika ny fahafatesana izy, fahafatesana teo an-kazo fijaliana, dia nanana ihany koa ny fampianarana farany. Ary izany fampianarana farany izany dia voarakitra ao amin'ny Jaona 3:17. Ao amin'ny Jaona 3:17 no ahitantsika an'izany. Ary dia mitohy izany amin'ny 4:14, ny 4:15, ny 4:19 ary faranany amin'ny vavaka ho an'ny mpianatra izany. Inona no ao anatin'izany fampianarana izany? Satria zava-dehibe tokoa tiany Jesosy Kristy hisongadina izany fampianarana izany. Ao anatin'izany ny fampianarana ny amin'ny fakatiavana. Ao anatin'izany ny fampianarana momba ny fiaviny. Ao anatin'izany ny fampianarana momba ny fanahy masina. Fa ao anatin'izany ihany koa ao amin'ny toko 9, ao amin'ny toko 9, ny 17. Ao anatin'izany ny amin'izay tsy maintsy hiaran'ny fahoriana. Zao no voalaza ao amin'ny Jaona 3:9, ny 17. Izany teny izany efa nilazaiko taminareo mba hanananareo fiadanana amiko. Aty amin'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana, nefa matoki izao efa naharesy izao tontolo zao. Izany hoe tao anatin'izany fampianarana faraparany nataon'i Jesosy izany dia nampidiriny tao ny amin'ny teo hoe fahoriana ity. Milaza izy eto manao hoe
aty am'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana. I tsy manao hoe mety ahita fahoriana ianareo, fa ahitanareo fahoriana, zany hoe ho avy izany. Ry havana, Jesosy tsy mampianatra mihitsy na oviana, tsy nampianatra izy na oviana manao hoe rehefa manolo tena ho azy isika dia misosa ho azy ny fiainana. Tsy misy an'izany atao hoe fahoriana izany intsony, tsy misy zany atao hoe fijaliana izany na fitsapana izany intsony. Tsy ry havana, fa ny fampianarany zay lazainy eto dia manambara mazava tsara fa aty am'izao tontolo zao, zany hoe eto am'izao fiainana izao, dia mandalo fahoriana isika. Ary ny apôstôly Paoly anie dia mbola mampianatra an'izany ihany koa ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fa 14, ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fa 14 ary ny andininy fa 12 ny vakitsika. Zao no lazainy eto: nampahery ny fanahy ny mpianatra ka nananatra azy aharitra amin'ny finoana, sady nilaza fa tsy maintsy, tsy piko ilay teny hoe fa tsy maintsy ho amin'ny fahoriana be no hidirana amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy maintsy amin'ny fahoriana be no hidirana amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Zany hoe zany dia mazava tsara eto fa ny fiainantsika, satria ao amin'ny tany fiadiana manko isika, dia ny hery mifanandrina eo amin'ny tsara sy ny ratsy. Lay ratsy miezaka manao ny fomba rehetrarehetra mba ampijany antsika, tonga antsika mba ho ory sy ny sisa. Ao an-tany mpiadiana isika amin'izao fotoana izao. Noho izany dia misy ny fahoriana. Eo ihany koa ny vokatry ny fahotana izay ao anatintsika sy manodidina antsika. Zany rehetrarehetra izany dia miteraka fahoriana avokoa. Ary zany no natonga an Jesosy manao hoe eto am'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana. Misy zany ny fahoriana satria eo ambavahady isika am'izao fotoana izao, ao amin'ny tany fiadiana. Mbola misy izany ady izany zay ifanaovany ratsy sy ny tsara, ary ao anatin'izany indrindra isika. Noho izany ry havana, aoka zany azava, mba tsy ho gaga isika manao hoe fa hoana ary za manolo tena ho an'Andriamanitra kanefa miatramiko zao zavatra izao, efa mba mivavaka ihany manao ny zavatra rehetra kanefa nahoana ny mbola mandalo fahoriana. Tsy ry havana, tsy tokony ho gaga isika, satria Kristy mihitsy nefa nilaza mialoha tamitsika, ary zava-dehibe teo anatrehany zany, satria milazany zany izy mialoha indrindra ny afatesany. Averiko vakiana indray mandeha le fanambarana teo, lazainy hoe izany teny izany efa nilazaiko taminareo mba hanananareo fiadanana amiko. Aty am'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana. Aty am'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana. Mahita fahoriana zany isika eto amin'izao tontolo zao. Fahoriana ateraky ny fahotana. Fahoriana ateraky ny zava-misy manodidina. Fahoriana ateraky ny ady izay misy eo amin'ny tsara sy ny ratsy, ary araky ny voalazako teo dia ao anatin'izany isika. Fahoriana ateraky ny ity tsimokaretina corona ity ohatra, dia miatra amitsika izany, misy akony eo amitsika izany zavatra izany. Tsy afaka mitenitsika manao hoe tsy voakasikasiky zany, misy akony zany. Misy akony zany eo amin'ny fivelomana, eo amin'ny vola miditra angamba, eo amin'ny asa mandrarà, mety miena izany, miena ny vola miditra. Misy akony zany eo amin'ny fianarana, hita zany eo amin'ny mpianatra, misy akony zany. Zany dia zavatra efa tsy maintsy atrehitsika. Misy akony ihany koa zany eo amin'ny fahasalamana. Ny sasany marary, manerana an'izao tontolo zao dia efa be ny olona zay tratrany zany tsy mikaretina izany, ary nety Madagasikara dia misy izany. Re mampalahelo aza ry havana, fa misy nefa nindoso ny fahafatesana vokatry zany aretina izany. Reo rehetrarehetra ireo dia efa nilaza mialoha Kristy, na tsy avy aminy aza izany, dia efa nilaza izy
laza melozy manao hoe eto amin'ity zao tontolo zao ity no ahitanareo fahoriana, ka tsy tokony ho gaga isika, tsy tokony ho kivy isika, tsy tokony diso fanantenana isika manao hoe fahoana no miatra amiko zany zavatra izany, fahoana no miatra amin'ny fianakaviako zany zavatra izany, fahoana no miatra amin'ny firenena zany zavatra izany. Eto am'izao tontolo zao no misy fahoriana, mandalo fahoriana, mandalo fitsapana, mandalo zavatsarotra, zany no zava-misy. Kanefa tsy mijanona treo, tsy mijanona treo ny tenin'i Jesosy. Milaza izy amin'ny toko fahaenina amby folo ihany, ao amin'ny Jaona toko fahaenina amby folo ary ny andininy fahatelo amby telopolo, izany teny izany efa nilazaiko taminareo mba hanananareo fiadanana amiko. Ao aminy zany no ahitana izany fiadanana izany, ary eo ambany de lazainy hoe aty amin'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana, nefa ile hoe nefa io ry havana no mampiavaka tokoa, nefa matokia, izany hoe aza matahotra, matokia na eo aza izany fahoriana izany. De hoy izy hoe nefa, misy zany le nefa, na izany aza matokia, izao efa naharesy izao tontolo zao, izao efa naharesy izao tontolo zao. Milaza zany izy eto manao hoe isy fahoriana, isy fitsapana, isy an'izany zavatra rehetrarehetra izany. Kanefa ho Jesosy matokia, zany hoe aza matahotra, aoka hanana an'izany toky izany. Ny antony tsy hoe pokaty akory, ny antony araky ny voalaza eto, zao efa naharesy izao tontolo zao. Ary lazainy eto hoe anana fiadanana ianareo, zany hoe jereo le sary fahoriana nefa fiadanana. Ahoana moa no azahoana mampiray an'izany zavatra zany, tohatra mifanoitra zany zavatra izany? Tsy ry havana, tsy mifanoitra izany, satria miresaka izy etiny amin'ny fiadanako. Kristy koa raha teto an-tany nandalo fahoriana izy, nandalo fitsapana izy, zany ny zavatra niatra taminy, nandalo fanenjena izy, kanefa nanana fiadanana izy. Na de teo aza ny onjany ny ranomasina, onjany ny fanenjena sy ny zavatra maro isan-karazany, dia nanana fiadanana izy. Ary zany fiadanana izany ao anatin'ny zavatra maro tafio-drivotra, zany fiadanana zany no omeny antsika. Tsy fiadanana zay miankina amin'ny zavatra nivelany zany, fa fiadanana zay mivoaka avy ao anaty no ny fananana ny Kristy. Fiadanana anaty zany, zany no omeny Kristy ho atsika. Na de eo aza ny toe-javatra maro isan-karazany, ireo zay manana ny Kristy ao am-pony dia tsy kivy izy, fa fantany raha teo araky ny fanambarana fa hitranga zany zavatra izany, de tsy kivy izy satria fantany fa Kristy efa nandresy, fantany fa Kristy efa miaraka aminy. Fiadanany Kristy zany nomeny antsika, fandresena zay any Kristy zany nomeny antsika. Ahoana moa no anehoany an'izany? Ry havana, eto amin'ity tany ity zay ahitana fasairanana, ahitana fahoriana, eo amin'ny resaka fivelomana, eo amin'ny resaka fahasalamana, eo amin'ny resaka ataontsika hoe eo amin'ny fiainana amin'ny ankapobeny, ary ao aza ny fahafatesana. Andriamanitra dia manome vahaolana ny amin'izany. Ao amin'ny Salamo fa 4:7, ao amin'ny Salamo fa 4:7 dia ambary raha mazavatsara ao ny amin'io Andriamanitra io. Ahoana moa ny lazan'ny mpanao salamo momba an'Andriamanitra? Vakitsika nge zay voalaza ao amin'ny Salamo fa 4:7 ka ny andininy voalohany, zao ny voalaza: Andriamanitra noaro sy hery ho atsika. Andriamanitra noaro, miaro atsika izy, sy hery ho antsika. De lazainy hoe mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Zany hoe hita am'izany zany fa isy ny fahoriana, kanefa manana mpamonjy isika zay tsy mampifilafila,
fa mora azo indrindra misy manko reo afaka mamonjy nefa mampifilafila za tsy ianao tambatambazina tsy ariavana fa Andriamanitra araky ny voalazeto dia mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Ary ao amin'ny Salamo 5:5 ny andininy 2:20 Salamo 5:5 ary ny andininy 2:20 apetrao am Jehova ny entanao. Isika manko dia manana entana mavesatra eo amin'ny fivelomana ngamba, entana mavesatra eo amin'ny resaka fahasalamana, entana mavesatra vokatry ny fahafatesana namoizana olo malala, entana mavesatra izany. Ndrandray ohatrany mitondra ny tseran'ny aina ary marina zany, zay entana rehetra vokatry zany rehetrarehetra izany dia tseran'ny aina. De hoy Andriamanitra manao hoe apetrao amiko ary zany, apetrao am Jehova ny entanao, fa izy no anoana anao, tsy avelany angozoozo mandrak'izay ny marina. Zany hoe re zay manolo tena ho an'Andriamanitra dia tsy avelany angozoozo na oviana. Ary manome teny fampanantenana izy ry havana. Raha milaza izy manao hoe matoki, tsy hoe milaza fotsiny hoe zay matoki, fa amin'io fanomezan-toky zay omeny io dia manome teny fampanantenana izy fa hikarakarantsika, fa hiantsika. Jereo nge ny ao amin'ny Filipianina 4:4 ary ny andininy 7:20 vakitsika amin'ny anaran'ny tompo izany. Fa Andriamanitro atanteraka zay rehetra tokony ho anareo araky ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Ny tinambara eto zany de zao, Andriamanitra mikarakara anareo. Jerena amin'ny teny fototra de milaza hoe Andriamanitra mikarakara anareo, izy no anome zay ilainareo eo amin'ny resaka fivelomana zany. Na de eo aza ny zavatsarotra zay miatra amitsika, ohatra vokatry ty tsy mikaretina ty, mety miena ny fidiram-bola, mety miala mitsy aza izany fidiram-bola izato, manahirana. De zao ry havana, ny teny fampanantenana avy amin'Andriamanitra de zao, Andriamanitra no miantsika. Ary ny mpanao salamo ao amin'ny Salamo 7:30 de mijoro vavolombelona izy, maneho ny fikarakaran'Andriamanitra. Jereo nge ao amin'ny Salamo 7:30, ao amin'ny Salamo 7:30 ary ny andininy 15:20 zao no voalaza. Davida no mijoro vavolombelona eto: efa mba tanora ihany ary efa antitra kehitriny, fa tsy mbola hitako zay marina na foy, na ny zanany mangataka hanina. Zany hoe Andriamanitra dia manome toky eto, fa hikarakarantsika izy. Raha matoky azy isika dia hikarakarantsika izy. Aza manahy ianareo, hoy Jesosy ao amin'ny Matthieu 9:1-3 fa Andriamanitra de miantsika izy. Ary nampianatra raha teo izy manao, omeo anay anio zay anina sahaza ho anay. Zao zany ny tinambara. Raha matoky azy isika, arak' zany fijoroana vavolombelona zany, arak' zany fampanantenana izany, de zao Andriamanitra miantsika. Ary any miantsika zay anina sahaza ho atsika, omeo anay isan'andro zay anina sahaza ho anay. Zany hoe Andriamanitra dia miantoka antsika. Marina fa tsy maintsy manao zay azo atao isika. Tsy laza hoe Andriamanitra efa mampanantena ko dia tsy hanao zay azo atao, fa tokony atao daholo ny zavatra rehetra amin'ny famelomantena, amin'ny karakarana ny zavatra rehetra, ny asa atao zany rehetrarehetra izany, de matoky isika. Fa io Andriamanitra io zay hitokisantsika de hikarakarantsika izy, mikarakarantsika izy. Ka na eo aza ny fahoriana, na eo aza ny fahasahiranana, dia aoka isika atoky. Matoky isika satria manana ny Kristy ao anatitsika ao. Matoky isika satria izy mikarakarantsika. Ahoanandray ny amin'ny fahoriana, eo amin'ny vona zay manjo, eo amin'ny fandaozany reo malala,
ateraky ny fahafatesana. Zany ry havana no anisan'ny zavatra mavesatra de mavesatra indrindra zany hoe mamohy ava malala izany. Ary misy am'izao fotoana izao, na eo amin'ny sehatra firenena aza, na eo amin'ny fianakaviana, na eo amin'ny fiarahamonina, misy nefa niarany zany. Mety vokatry ny tsimokaretina corona, ary mety ihany koa vokatry ny aretina hafa na vokatry ny zavatra hafa. Ho atsika zay mandalo amin'izany fahoriana izany, Andriamanitra koa dia manome toky atsika izy. Manome toky atsika izy ao amin'ny Koritianina 2. Koritianina 2 toko 1, ny 9, ny 13 sy ny 14. Inona ny tokony atao? Zao ny voasoratra: isaorana ny Andriamanitra, rainy Jesosy Kristy tompontsika, rainy famindrapo sady Andriamanitry ny fampiononana rehetra. Andriamanitry ny fampiononana rehetra. Andriamanitra dia Andriamanitry ny famindrapo, Andriamanitry ny fampiononana rehetra. De lazainy amin'ny 14, zay mampionona anay amin'ny fahorianay rehetra, mba aizanay mampionona zay rehetra mitondra fahoriana kosa amin'ny fampiononana zay ampiononan'Andriamanitra anay. Andriamanitra zany no mampionona antsika. Tokony ifampionona isika mianakavy, ary mirary fiononana ho an'ireo zay manamanjo, mirary fiononana ho an'ireo zay nidonany zany fahoriana izany. Fa ny tena mpampionona feno, ny fiononana feno dia avy amin'Andriamanitra, izay ray ny fampiononana. Koa noho izany, aoka isika anatona an'Andriamanitra, izay mpampionona, mampionona antsika izy. Ary io fampiononana zay ataon'io dia fampiononana zay mahenika ny fo, mahenika ny ao anaty, manome fifaliana na ao anatin'ny fahoriana aza, fifaliana, fahatsapana. Fa Andriamanitra dia momba antsika, fankasitrana angamba ny tinambary eto, fankasitrana an'Andriamanitra, fa na de eo aza ny fahoriana dia eo Andriamanitra, ary manome fampanantenana ihany koa izy. Fa vetivety foana de ifarana izao fahoriana izao. Ry hava-malala, izany no fiadanana zay hita ao amin'ny Kristy, ka na eo aza ny ady zay tsy maintsy atrentsika, de tsy maintsy mandresy isika, satria voalaza ao amin'ny Koritianina ihany. Fa ny Koritianina toko 1, Koritianina 1 indray no ahitantsika an'izany. Ka ny 9 ao amin'ny toko 15, Koritianina 1 toko 15, ary ny 9 fa 7:15. Inona ndray no voalaza ao? Vakitsika amin'ny anaran'ny tompo izany. Isaorana ny Andriamanitra, izay manome antsika ny fandresena amin'ny lalany Jesosy Kristy tompontsika. Tsy maintsy manresy isika. Raha mbola ao amin'ny Jesosy ihany koa, ny zava-dehibe zany isika eto dia ny hoe mba ao amin'ny Jesosy isika. Ka na eo aza ny zavatsarotra zay andalovantsika, de zao miteny izy manao hoe matoky, nefa matoky, izaho efa naresy izao tontolo zao. Fiadanako nomeko anareo. Fiadanana tena izy, zany nomeny Jesosy ho atsika. Koa noho izany ry havana, aoka ahery isika, aoka atanjaka isika ao amin'ny tompo, ary aoka anana fanantenana. Fa na de eo aza ny zavatsarotra, na de eo aza ny fahoriana, de tsy tokony ho kivy isika na oviana, satria manana ny Kristy. Lay faniteny manao hoe fiadanako nomeko anareo, ary matoky, izaho efa naresy izao tontolo zao. Ka ny ataontsika zany dia ny manatona azy, ny miankina aminy, manolotra ny tanantsika mba ho tantanany, ary dia andresy isika amin'ny zavatra rehetra. Koa dia mahereza, matanja, ary aoka ionona, ary aoka iroso isika, satria manana any Kristy.
andeha hiara-ivavaka isika. Hiara-ivavaka isika. Andriamanitra tsara indrindra zany an-danitro. Misaotra anao zahay satria na dia eo aza ny fahoriana sy ny fahasairanana rehetra satria mbola eto amin'ity tany ity dia manome toky ianao fa nome fandresena sy fiadanana. Koa omeo anay zany fiadanana sy fandresena izany. Meo anay ny fiononana ho an'ireo izay nitonam-pahoriana tompo malalo mangataka anao mba hanome ny fiononana sy ny fampiononana rehetra sy ny fanantenana ary ampaherezo ny tsiraray avy. Misaotra raha eo satria fantatray fa efa namaly izany vavaka izany ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.